Ny papirina ho sy mpamokarambary faharomboana ny vahiny japoney sy ny teknisiana ary ny mpamboly malagasy mba ho famporoporopoana ny fambolem-bary eto Madagasikara. Efa mivelatra tsikelikely amin'ireo faritra maro manerana ny Madagasikara izy io amin'izao fotoana izao, raha ohatra ka mbola faritra dimy eto ampovoantany ihany no nahitana azy hatramin'izay. Raha ny vokatra izay hita tamin'ireo faritra efa nampiarana ity fambolem-bary manara-penitra vaovao ity moa dia tsy nitsahatra nahitana fiakarana hatrany ny vokabary tamin'ireo faritra ireo. Fandraisan'ny tanitra ny fanentana nataonareo amin'ny fampitombona ny vokabary hatrany ampiandohany ity tetika azy ity a, dia niara-ny asa akaiky tamina tantsaha mihitsy rehetra ny ampitomboany, izany hoe le teknika fambolem-bary ny fampirity zany dia niarana ny volavolaina tamin'ny tantsaha miaraka amin'ny fomba zany efa mahazatra n'ilay tantsaha ireo, dia tsy sarotra ho azy zany no nandray an'ilay izy. Dia ireo tantsaha ireo ihany koa no manaparitaka amin'ny tantsaha manodidina azy zany. Dia ny papri a manampy fotsiny manome tohana amin'ny fanapariana an'ilay le haitao teknika no volavolaina niaraka tamin'ny tantsaha. Dia tsotra ho an'ny tantsaha zany a no mandray an'ilay izy. Mahakasika an'le machine ampiasainareo indray afaka omenao fanampanazavana hoe inavy izy ireo dia inavy no ampiasaina azy? Ny tetika sa papri a dia mahakasika zany ny sehatra rehetra, ny dingana rehetra amin'ny fambolem-bary manomboka hatrany amin'ny masomboly io a, ny zezika ary indrindraindrindra ny machine aoriany ny miakavokatra. Misy milina maromaro zany ny volavolainay tao, toy ny fiavana vary, ny fivelezam-bary a, sy ao koa le fikororoana vary. Ireo zany a dia fiara-miasa misy teo amin'ny zahay papri a, dia misy expert avy any Indonezia. Ny haitao zany dia amin'ny fanamboaran'izy ireo a dia nomena ny mpanao asa tanana malagasy. Maro zany no nofanina, dia ireo mpanao asa tanana malagasy ireo indray a no manamboatra sy manaparitaka azy ireo a eny anivon'ny tantsaha. Resaka vary avokoa zany ireo machine ireo. Dia hatramin'izay machine ireo mety manahoana ny fahitanareo ny tongon'izay vokabary izay tany amin'ireo faritra efa nisanareo ireo? Ny papri a dia miasa tamin'ny faritra anivotany dimy zany izy ireo a, Analamanga, Vakinakaratra, Ambolava, Itasy a ary Alaotramangoro. Ny tanjona tato anatin'ny tetika azy ity a dia ny ampitombo farafahakeliny zany iray taonina amin'ny vokatra mahazatra isaky ny hektara. Nanomboka izay tamin'ny taona sivy sy roa arivo a, ary tamin'ny voalohany moa zany dia nanao fanadihadiana tena anivon'ny tantsaha hoe teo amin'ny firy teo zany ny vokatra azon'izy ireo isaky ny hektara. Io moa na nodidididina ny 500 arivo taonina, 800 arivo taona isaky ny hektara. Rehefa niasa izay a ny taona voalohany faharoa dia efa tafakatra zany tratra ny tetikasa ilay tanjona mihoatra ny iray taonina isaky ny hektara. Amin'izao moa fa misy any Bongolava ny mihoatra ny 6 taonina, toerana hafa moa tena efa tafakatra be noho izany a, tsy voatanisaka eto daholo loha izy, izany hoe mihoatra ny tanjona tokony hotratrarina ny tetikasa any amin'ireo le tantsaha tena mpiara-miasa zany. Ary ny ambioka ve, ambioka ve eto Madagasikara any sa hoe misy ambioka farana avy any ivelany manokana mihitsy ampiasaina? Mikasika ny masomboly indray dia izao, miara-miasa izay amin'ny fofifa ary izay ao anatin'ny tetika azy ity a dia manosika hatrany ny mpamboly zany ampiasa ny antsoina hoe masomboly a no atsaraina. Masomboly avy eto amintsika ihany a no asianay volen'ny tantsaha fa tsy nanafatra zany izahay a, ary ny masomboly no atsaraina zay niarahanay amin'ny fofifa sy ny centre multiplicateur de semence na CMS Osakay a dia manome tambokatra avo kokoa zay manampy betsaka zany a amin'ilay tanjo n'ilay tetikasa. Hitantsika an'izany moa eto anilantsika eto.